Kuko daholo zanakasika rehetra rehetra. Vaovao ihany no omenanareo a, vaovao any avy any aminay amantsika dia ho partagena ato izy androany a. Atahoana raha toka hoe milely amin'ny lavabody any amin'ny vody mangery indray zany no milely. Hozavaiko hoe inona ny tombontsoany a, dia hozavaiko hoe inona ny lafy ratsiny. Ny tombontsoany aloha dia ny lehilahy no mahazo tombontsoa amin'ilay izy. Izay ny tombontsoany aloha. Satria tsinona ny lavabody a teritery kokoa ny lavabody mihoatra an'ilay lavapory. Rehefa teraka ny vehivavy a dia tsy maintsy misokatra ny lalan-jaza dia lasa malalaka ilay lavapory. Dia raha ohatra ka hoe lehilahy efa zatra bi zany, bisexuel filazana azy, raha efa zatra milalao lavabody a sy milalao fory a, ireny olona ireny dia efa mahafinaritra anazy kokoa ilay milalao ary amin'ny lavabody. Ny dokotera nefa, hozavaiko indray inona indray ary ny lafy ratsiny. Ny dokotera nefa dia milaza fa tsy dia tsara zany a ilay any amin'ny lavabody ny atao. Antony dia satria ny asan'ny tsinay, ny asan'ilay lavabody ihany a dia mamoaka zavatra fa tsy mampiditra. Ka ny olona rehefa milely dia tsy maintsy ampidirina ilay bibita. Tsy maintsy miasamiasatra koa ilay izy. Fa amin'izao fotoana izao a, efa misy ny atao hoe teknôlôjia fivoaran'ny olombelona dia raha ohatra zany ka hoe tena te hilely amin'ny lavabody a, dia mila mankany amin'ny dokotera aloha na farmasia. Efa misy fanadiovana lavabody a, mialohan'ny hoe raha tena te hilely tokoa ka any amin'ny lavabody a dia misy any amin'ny farmasia na any amin'ny dokotera ihany koa dia miresaka manazava ny dokotera zay mba te hilely amin'ny lavabody. Dia efa misy fanadiovana ilay lavabody a, dia iny mba hoe raha toka zany ka tena hoe te hilely any aoriana dia mba diovina aloha ilay lavabody a izay vao ampidirina ilay bibita. Dia efa misy menaka ihany koa, tsy ilay menaka fanendasana fandrahoakana aloha fa efa misy menaka mampalamalama kokoa ilay lavabody satria ny lavabody nataonao tsisy menaka hivoaka eo, tsy maintsy mila mividy menaka hampalama tsara ilay izy. Ny voka-dratsiny ihany koa nefa dia manimba vehivavy ilay izy satria ilay menaka iny tsara kokoa izany raha ohatra ka hoe te hilely any amin'ny lavabody ny vehivavy izany a, dia mba efa niteraka indria izay vao any amin'ny lavabody ny atao. Satria antony a dia rehefa tena miaraka ange ny mpivady anankiroa rehefa tena milely eo dia lasa ohatran'ny adino ilay izy satria tsinona zatra ny vehivavy moa matetika mikipy, ny lehilahy koa moa tsy hay hoe alefalefa fahatany any satria lehilahy rehefa ao anatin'ilay ino moa izany fientanam-po filinina dia lasa ohatran'ny adino ny daholo ny rehetra rehetra fa dia hoe alefalefa any fotsiny angadiva izay lalany any lalany a. Dia iny menaka ilay menaka iny a tsy maintsy misy tafiditra any amin'ny lavapory ka tsy maintsy hiditra anaty lalan-jaza izany iny dia lasa indraindray koa mety manadio ilay ry hoe indraindray atao ary amin'ny lavapory a dia indraindray alefa ary amin'ny lavabody a dia mifandimbidimby eo ilay izy. Misy koa aloha manao an'izay fa raha toa ka tena hoe te hilely any amin'ny lavabody dia mba olona efa avy nitera tsy hiteraka intsony ndry. Raha tsy te hiteraka intsony izany ndry a rehefa vita efa ohatra hoe lehibe ndraiky izy efa faran'ny zazakely efa roa taona na telo taona eo rehefa tsy hiteraka intsony izany ireo roa e dia tsy maninona fa afaka atao amin'ny lavabody izany dia mila fotsiny mba hoe mitandrina fotsiny ianareo roa ilay fanadiovana ilay izy satria ilaina ilay izy. Eo koa ny voka-dratsy ilay izy rehefa te hangery. Rehefa olona zatra milely any amin'ny lavabody dia rehefa te hangery ankaporitra dia mangery pataloha eo a, dia tsy maintsy mandeha mangery aingakaingana rehefa tonga dia miporitsaka eo ny tay vao afa-baraka hoe iny misy mpangery pataloha eo ny raisiny. Dia mangetongetotra fahatany koa satria malalaka ilay lavabody dia lasa mangetotra mivoaka ho azy ny hetitra. Izany hoe ny hetitra aloha ilaina mivoaka amin'ny olombelona satria tsinona mahasalama ny olona tsisy maharatsy anazy izany. Ny voka-dratsiny ihany koa dia atahorana hiteraka voan'ny angana sy ny aretina toy ny sidasany rehetra rehetra satria tsinona tay miampy menaka, miampy rampory, ny tsirin'aina ny lahy koa hitambatra ao. Fa raha tena tian'ny lehilahy izany hoe mba hoe te ho hafinaritra ilay izy a dia mba ilay vadiny lahy ihany arahana. Dia mba mahafinaritra ange ilay tsisy maharatsy an'izany e. Rehefa manaja vehivavy lahy a
tadio tsara fa io vehivavy io raha vao ampirafesiny lahy izy androany ka fantatra i vehivavy mampirafy lahy de tonga de mihena ny tsirom-panantenany vehivavy. Na ny mahita lahy tonga de lasa marikoriko anazy, na ny lalao mibibitinazy zatra amin'ny lalao mibibitinazy lasa leo be, na mahandro hanina lahy izy lasa kamo mahandro hanina matsiro satria lahy efa lasa namadika anazy. Mpamadika nge vao mampirafy ny vadiny lahy lahy de midika mpamadiky. De noho izany a fa dio mamadika ny vady satria tsy na io vadiny lahy io niaraka ho antitra ny lahy ratr'izay, omeo fitiavana izy de izarany fitiavana. Ny vehivavy nge no andry ny tsy hoe ny andry zany fa ny vehivavy ilay fitaratra ao an-tokantrano, ny vehivavy no afaka hanampiny lehilahy hanoro hevitra ny lehilahy satria vehivavy nge be kiranina be ao an-tsainao, lehilahy mijery zavatra mahitsy fotsiny de zay fa ny vehivavy kiranina be, zay de ataovy anatin'ny sainy lisany zany. Aza mieritreritra lisany hoe fanakamalemy aoko, fanakamalemy hoe fanakamalemy fa ho hitany lisany atidoha mbola mienjana noho ny atidoha lisany atidohan'ny vehivavy. Ny vehivavy raha ohatra ka mahita lahy hoe mampirafy zakany zany fa raha ialahy ny mampirafy ka hoe mahita ny ramatoa mampirafy tonga de misaraka zao de zao vehivavy tsisy ilaivana azy, vehivavy tsy fankatarana. Ahoana lisany tsy mahazaka pirafesina hoe zatra mampirafy? Efa zavatra tsy tiany lahy atao amin'ny lahy de aza atao amin'ny vadiny lahy koa. Ka zay a resaka lava-body ny resantsika androany a, ny voka-tsoany a de mba teritery a le lava-body a de mahafinaritra le izy fa ny voka-dratsiny a de efa notantaraina teo a, eo foana tsy maintsy hoe mila mitandrina zany, manadio an'le izy isika, diovina mividy an'le zavatra any amin'ny dokotera be dia be fanadiovana anazy a de mba milamina kokoa ary fadio mampirafy. Ny resako farany de hoe amin'izao fotoana moa zany efa malaza ny atao hoe lehilahy samy lehilahy, vehivavy samy vehivavy miaraka, tsisy be de tsisy maharatsy anazy fa kosa tsy anjarantsika rehetra no mitsara anazy, matory zareo ny safidy miaraka ny lehilahy samy lehilahy, vehivavy samy vehivavy de zay ny sitrapony a, zay mahafinaritra ny sainy a de tsy anjarantsika no mitsara anazy. Za tena mahita mihitsy a lehilahy samy lehilahy izy no miaraka fa tena hoe za aloha mijery anazy tena mahita an-dry zareo miadana, mino koa fa ny ambofandriana ny raikitra foana ny akitontona tsy akijanona satria ny lehilahy mantsy eo foana mbola mahery kokoa zany le tsirom-panantenana ao anatin'ny lehilahy mihoatra ny vehivavy fa tena hitako hoe milamina izy roa lahy de tsy anjarantsika no mitsara anazy raha tsy tiantsika ny hoe mahita an-dry zareo mifankatia sy mijery anazy mifampizara fitiavana de manalavitra anazy ny ataontsika fa tsy azontsika atao no mitsara anazy, anjaran'ny zareo nge mizaka ny vokatry ny nataony ny aoriany fa tsy anjarantsika, ny anjarantsika de manao izay mampety ny fiainantsika ny an-tokantranontsika.